Coucou daholo zanak'i Gasikara rehetra rehetra, raikitra indray ny lamaodintsika mianakavy a, dia hanao make up ihany tsika, izay aloha ny zavatra misy, make up ihany no omena anareo aloha hatreto fa mialohan'ny hanaovantsika make up a dia hibango volo kely aho, efa somary namboamboariko ihany izany ilay volo a fa somary mipoitra indray ilay tadina, tsy maintsy hoe somary ampiana. Hitanareo mba ampiana an'ity zavatra ity zany, ity fotsifotsy apetrako ity, bandeau moa zany ny filazana azy e, amin'izay ilay volontsika tsy hikambana amin'ilay make up satria tsy maintsy hihosotra fotaka ny tarehy avy eo dia dia ampiana an'io. Fa alefantsika tonga dia eo tonga dia vavany tsika mianakavy. Voalohany tsy maintsy atao aloha hanakonana an'ilay tandra be ratsy tarehy amin'ny tarehy. Za zao feno tandra be mainty be dia be ato amin'ny tarehiko eto a, dia tsy maintsy ampiana loatra karazana fotaka ohatran'izao ilay izy, manana anankiroa za fa ilay iray mbola tsy eto tsy hitako nalehan'izy teo fa ity izany no misy ahy dia ity aloha no ampiasaintsika hanakonana ny tarehy, dia ndao tonga dia apetakintsika amin'ny tarehy ary ilay izy, sokafana amin'izay, ao. Afaka tonga le izy de ataonareo apotsitra amin'ny vatana fa ny anah ko ataoko mba tsy hampaloto be tsy hampa inona moa tsy hampiforetaka be an'le izy an de alaiko tsirairay ohatran'izao le izy. Rehefa vitantsika le fotaka de hososorana amin'ny tarehy, tsara kokoa raha hoe le borosy ireny zany no amp- no ampiasaina de mba Mety tsara ny tarehantsika amin'izay fotoana izay fa ny anah dia ataoko tanana ohatran'ny mahazatra. Tonga dia hososorana daholo iny na ambony na ambany, manodidina rehetra rehetra izany e. Hososorana eo daholo aloha. Ny mampatonga an'ilay izy ilay hoe tsy maintsy ampiana an'ity karazana fotaka hafakely ity an dia anakonana an'ilay Tandra be sy retraretra moa amin'izay koa izany ilay make up-tsika mba mipetraka tsara. Eto amin'ilay manamboatra volomaso somary sarotsarotra kely foana ilay izy fa na izany na tsy izany ary efa ianarana rehefa atao foana io matetitetika eo ry zareo dia hay foana. Za zao efa manomboka miha mahay tsikelikely aho satria za ilay mijerijery any amin'ny youtube any dia manaraka vaovao an'io lahy fa dia mba ampitaiko ato aminareo ato koa izany raha ohatra ianareo ka hoe tsy afaka miditra any amin'ny youtube Dia efa eto izany nareo tonga dia efa vavany eto aminah ko eto sa hono ozy nareo? Hitanareo mihosotra tsara daholo sao ny manodidina rehetra rehetra tsy hitanareo hoe lasa mandimandina kely ve ny tarehiko amin'izao? Dia na izany na izany ary mbola tsy vita io. Tonga dia ataontsika amin'izay ny eto amin'ny inona moa izany volomaso no amboarintsika voaloha. Dia tsy maintsy hoe faritana izany aloha e. Raikitra faritana. Dia ataovy amin'izay itiavanareo anazy izany fa tsisy bedy a, hoe ohatry ny ahoana ny volomaso itiavanareo anazy. Za koa re ohatran'ny tsy dia mahay mamaritra loatra ilay volomaso aho fa ny anako izany ohatrohatran'izao fotsiny mba ohatran'ny tiako. Tsy dia ilay hoe maranitra be, tsy mba ilay hoe ilay firetaka be fa somary antonontonony eo ilay izy. Mbola hividy an'ilay somary any ireny aho dia ireny no hitako ohatran'ny mety kokoa angamba amin'izay ilay izy tonga dia efa mba hoe amin'ilay oui e. Ity zao somary apetapetaka hafahafa fotsiny ilay izy dia vetivety kely eo ilay izy dia miala nefa. Hitanareo iny? Izao zao izy dia mba ohatran'ny voaboaka tsara kokoa izy amin'iny an, dia hosorantsika ihany koa ny eto amin'ny ato amin'ny ilany. Mbola tsy dia mety tsara ilay izy fa Zao zao izy mba ohatran'ny eo eo ratsy a! Tsara sa ratsy ny fahitanareo anazy? Amin'ilay oui sa ohatran'ny manano ihany? Eo eo ihany iny aloha e! Sa hoe aa? Dia ahoana ny fahitanareo an'ilay volomaso firetaka be sa manano ihany? Izao kosa mba avoaka a! Dia jerevo tsara ilay eo ambany volomaso izany hampiavaka ny volomasontsika amin'ilay mba hoe haranitra tsara ilay izy dia jerevo tsara ampiako somary ity borosy ity a, borosy somary mafimafy kokoa zany izy ity de mamaritra ilay sisina eto amin'ny sisina volomaso de ity aloha no ampiasaiko eto a, eto amin'ny tendrony ambony le ty e, ho ampitsika loko kely a le fond de teint kely zany e, toa tsy mety e! Zay, ouh, any amin'ny tsy izy indray ity. Ho ampitsika eto amin'ilay fond de teint kely eto, jerentsika ange e. Iny, hitanareo? Ampiana kely mamaritra kely ohatran'izao ilay izy dia amin'izay mba miavaka kokoa izany ny volomaso amin'ilay izy. Dia eo amin'ny ilany ihany koa ampiana ohatran'izay. Hitanareo iny? Amin'izao hita tsara mihitsy hoe miavaka ny toeran'ny volomaso sy. Ery amin'ilay place-n'ilay izy ery. Tss! Lasa mihosotra be koa ato amin'ilay, lasa be loatra ny nataoko. Dia eto ndraika aloha ange ampiako kely indray, eto ilay mampiavaka an'azy, iny, izao. Lasa be loatra ilay navoakako tato dia lasa tsy mety fa. Hitanareo izao? Ohatr'izao ilay izy. Vita izy izany an, jereo izao somary miavakavaka tsara kokoa izao ilay volomaso an, sy eto amin'ny haingony. Dia afaka atao ohatr'izay koa ilay eto ambony kely eto an, hitanareo miavaka amin'izay izy izao. Amin'izao an, miavaka tsara ny atao hoe volomaso sy ilay fotaka fond de teint. Hitanareo tsy lasa maranitra kely tsara kely amin'izay ny volomasoko amin'izao. Tsara kokoa mampiasa an'ity ohatran'ny karazana borosy kely ity fa lasa be loatra ny nataoko dia mandreraka be ilay izy. Aleo amin'izay hidiana. Inona indray izany no ataontsika manaraka? Lasa maranitra kely amin'izay ny volomasoko a. Anao pomety. Dia toy ny mahazatra ihany ho an-dry raha ohatra ka hoe somary te ho lava orona ndry a, dia asiantsika somary eto amin'ny ho- eto amin'ny ampiana tsipika kely ohatran'izao a, eto amin'ny manasaraka ny orona eto, oh lasa matroka be, loza amin'ny atambo. Ny antony mahatonga an'iny a dia mba hoe ho lasa matromatroka kokoa zany eto amin'ny faritry ny orona dia mba hoe lavalava orona zany ndry ry piso amin'izay fotoana izay. Dia ho diovintsika tsara ilay izy, ho jerentsika rehefa avy eo. Izay. Alefa ho diovintsika ilay izy. Tsara kokoa raha hoe borosy no ampiasainareo fa tsy atao ohatran'izao ataoko izao a. Somary atao mahitsy amin'iny dia avy eo aparitaka mankaty ilay izy avy eo. Raha borosy izao tonga dia efa somary ampakakarina kely manaraka aty amin'ny volomaso mankaty ilay izy miakatra mankaty. Hitanareo iny? Dia eo zany ilay izy somary efa manomboka miavaka amin'izay izany. Ohatr'izao. Rehefa vita somary ilay eo dia ataontsika mazavazava amin'izay ilay ho- ilay orona. Ilay loko mazava indray no alaintsika. Ampiana point kely aloha eto. Hitanareo eto? Tsara kokoa zany ampiana point le eto amin'ny ampovoany a, mba hitan'ny kil hoe mangirana, dia ampiantsika trace kely ohatran'izao eto a, dia amin'izay mba ho hitan'ny kil hoe lava orona zany ndry. Hitan-dry hoe zay ry piso? Ohatr'izao e. Dia zay. Hosotsorantsika atambatambatritsika eo io avy eo dia ho hitanareo tsara fa miavaka tsara rehefa avy eo. Fa ho anao pomety indray izany tsika, aa tsy pomety fa mbola hidina indray ho antsika izay mbola te ho lavalava tarehy dia ndao ange hidina ato ambany, pitsika tsipika ohatr'izao eto a, pitsika tsipika ohatr'izao koa eto ambany. Dia Diovintsika amin'izay ilay izy an. Eo ambany any iny an, tsy miakatra any ambony be fa ilay tsipika eto ambany iny amin'ny nanaovako an'azy iny ohatr'izay ihany koa dia ohatr'izao ataoko izao ny ataonareo somary miakatra eto manodidididina eto ilay izy. Tsy mandeha lavitra be mihitsy fa eo ihany. Iny no faritra dia hitanareo hoe tsy ohatran'ny hoe lasa niavaka ilay izy? Lasa somary lavalava tarehy aho izao. Tsy kitihana ny eto amin'ny saoka fa ny eto amin'ny saoka dia atao ampiana point kely eto amin'ny saoka dia somary lavalava tarehy ndry. Dia hiakatra amin'ny eto amin'ny ambony indray tsika ho ampiantsika pomety amin'izay ny tarehy menamena kely. Aiza ry kala pomety a? Tsy ity kala pomety fa ito no ampiasaintsika menamena eto. Toa tsy mety? Ho ampiantsika menamena eto ampovoany, afa-baraka fa tsy mety, io fa nihosotra ihany ilay izy dia zay. Ato amin'ny ilany ihany koa dia ampiantsika mitovy ohatr'izay, dia zay. Hitanareo iny? Miavaka tsara amin'izao izao ilay eto amin'ny eo anelanelan'ny tarehy sy hoe somary Matevitevina kely bodaboda ny tarehin-dry eto ambony dia eo ambany somary lavalava tarehy. Tsy maintsy mampatonga anah manao an'le somary massage eto amin'ny tenda eto ry zareo dia satria mipetaka amin'ny tanako le izy dia mifangaro. Fa rehefa avy eo izao rehefa manositositra eo nareo dia farany mifangaro eo ihany io fa tsy maninona fa izay aloha. Tapik'andrina moa izany iny dia tsy dia misy hoe amboamboarina sy sotsorana fa efa tonga dia ao tsara iny e. Tsy hita hoe ohatran'ny mbola somary miavaka izao ny oroko sy ny anona eto fa nandreraka be lasa fotsifotsy, lasa matroka be no nataoko tamin'ilay izy dia aleo ange. Aleo aloha izay aloha iny ka. Anao handoko ny eto ambany volomaso amin'izay tsika dia maintimainty aloha no ataontsika voalohany. Ilay tamin'ny nataoko farany teo iny angaha ohatry ny horera be fa enga anie ity anankiray ity mba hety tsara amin'izay. Maintimainty aloha izany no apetakitsika voaloha. Aleo rangaha hosorantsika, ndao hanosotra isika. Hampiasa borosy amin'izay satria sady mianatra isika ato no mampianatra dia borosy amin'izay aloha no ampiasaina. Mety sa tsy mety? Hitanareo iny? Dia atao amin'ny ilany ihany koa ampitsika maintimainty kely. Matetika aloha izany ilay eto amin'ny ambany dia tsy maintsy hoe maintimainty foana. Fa rehefa ilay miakatra eo amin'ny ambony tsika dia miova ny loko. Dia hosorantsika somary atao matromatroka ihany hatrany amin'ny voalohany ka hatrany amin'ny farany. Izay. Za aloha mbola tsy nividy an'ilay hitanareo ilay sorona volomaso ilay hoe somary atao lavalava ny volomaso, mbola tsy nividy an'ilay izy aho sady mbola tsy mahay ihany koa fa mbola hividy ihany aho rehefa manam-bola eo dia hividy fa ny hatreto aloha mbola vao manangom-bola. Baton-drakitra izao mbola tsisy mihitsy amin'izao. Dia tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy, io aloha no misy eo. Ary aiza ary iny trace, hitanareo ohatran'ny misy trace hafahafa izany koa ve reto amin'ny place ilay volomaso eto sa hoe ahy e? Tsy mety tsara ilay izy. Dia ho ampiana inona indray? Orange ve loranjy sa inona no tianareo apetraka eto amin'ny ambonin'ny mampangirangirana ny hanina ko eto? Mbola tsy dia manana couleur bobaka aho. Za angamba te hanao toute couleur fa hitanareo mbola tsy manana ilay izy aho izany e. Dia atao menamena foana ve? Aleo ataoko an'ity somary marron marron ity dia mba matromatroka. Tianareo ve ity marron marron ity? Oh, aleo ataontsika an'ity marron marron somary mangirangirana ity ary e. Ao ve? Ity no ataoko. Toa mitovy ihany ka. Ho ampitsika an'ity marron marron matromatroka ity indray. Ahoana, tsara ve? Ein, ity marron marron matromatroka ity indray izany no ampiasaintsika. Ao ara hoe. Tsara sa ratsy? Es, am'le hoe tsara. Mba miovamiova amin'ny mahazatra izany e. Mba tiako izao ilay hitanareo ilay somary toute couleur ireny fa mbola tsy ilay izy koa ary tsisy mpivarotra ko. Dia ity aloha no ataontsika eto a, atao ambony maso iny ilay izy a. Zay. Dia ahoana tsara sa ratsy ny fahitandry anazy ry kalapiso kely? Zao, mety tsara mihitsy io. Dia eto amin'ny ilany ihany koa atao ohatran'izay. Eto amin'ny ilany lasa miforetaka be ilay izy fa tsy maninona io rangahy fa aleo handeha amin'io e. Takonantsika kely aloha ilay eto amin'ny devant eto. Dia mbô tsy tazana tsara ilay izy. Io ary efa mifangaro, izao ilay blème amin'ilay izy an. Aiza indry ry kala marron? Aleo amin'izay aho hanosotra ny eto ambony an. Ouh, toa tsy mety. Ao ara hoe. Tsy maintsy mampiasa borosy ihany aho na tiako na tsy tiako izany. Mba hampiavaka an'ilay izy, hitanareo iny. Ela be koa ilay izy izany vao mihosotra. Ataovy serré. Tanana ihany no tsara rehefa nandinika aho. Tsy mety mipetaka. Ity izany ilay hoe mba hoe hampiavaka ny eto amin'ny eto amin'ny volomasony ihany nefa tsy mety kala fa aleo ihany atao amin'ny tanana dia tonga dia izay mamaritra tsara. Nefa ah mety ihany. Mety asa hono ozy nareo. Io fa nety amin'izay. Dia izay ry zareo a. Mandimandina tsara ny molotro e. Mouah! Ho ambarintsika indray izany ny volo eto a. Ohatry ny ahoana ny volo tianareo? Tena hita be ilay tapikandriko fa loza amin'ny atambo. Dia mbola averiko ihany ho anareo raha ohatra ka tsy tianareo ilay be tapikandrina dia Ny torohevitro hoe ampiana le make up somary matromatroka mitovy amin'ny tarehy. Ito zao ny anahako ito somary tazana le andriny eto, jereo tsara. Tsy maintsy takomako an'le volo aho dia avy eo afaka rehefa amin'ny rehefa avy eo. Atao raha ohatra ka hoe atao somary mitovitovy amin'ny lokom-bolo izany ilay izy dia tsy hita e, fa andao amin'izay ary tsika hanamboatra ny volo. Ah! Izao kosa dia efa vitako sa hono ozy nareo? Ohatr'izao zao ny paozina volo atao a, dia efa mba tsaratsara kokoa zao izao ohatra amin'ny make-up-ko. Sa tianareo ho fatorana indray? Izao anie dia efa mety e! Sao ahoana fahitanareo anazy? Metimety ratsy ihany ilay make-up. Ataontsika ohatr'izao ilay izy. Dia na ohatra indray ary ohatra hoe fatorantsika indray. Ilay fatorana koa ange efa mahazatra e. Ao ataontsika amin'ny fatorantsika amin'ny ilany anankiray fotsiny ve hozy nareo? Ho alefantsika amin'ny faritra ilany fotsiny. Na ohatr'izao fotsiny koa ary dia efa mety. Izao. Na tara ary fa fatorantsika. Fatorantsika amin'ny eto amin'ny ilany eto fotsiny ilay izy izao no jerentsika hoe tsara sa ratsy. Ohatran'ny lasa tazana be indray ilay eto amin'ilay androko eto a. Nefa tsy maninona fa aleo handeha amin'io e. Ho fatorantsika dia ho hitantsika hoe tsara sa ratsy. Raha ohatra ka fatorana. Mbola ilana fianarana ihany koa ilay manamboatra volo ry zareo fa tsy tsika koa mbola tsy ao anatin'ilay teknikan'ilay mahay volo a fa le mbola vao mianatra aloha. Aleo fa ataontsika amin'ny ohatr'izao fotsiny izany e, mba nouveauté indray izany eto. Ah, niongotra ny voloko. Ataontsika ohatr'izao. Sao ahoana fahitanareo anazy? Sa ampakakarina kely eto ambony? Izay. Dia ho ampitsika fatotra anankiray indray eto ambany eto ohatra. Sao ahoana fahitanareo anazy? Mba atao haingo izany e. Antsika style kely vaovao indray aloha. Eto amin'ny ambanimbany eto izany. Ho anareo raha ohatra ka manana famatoram-bolo be dia be dia efa afaka mba ataonareo ohatran'izao koa ilay izy mba manaingonaingo ny volo. Izay. Misy iray eto dia misy iray eto. Sao dia tokony ampiantsika anankiray koa eto ampovoany. Sa izao no mety hozy nareo? Izao kosa e. Traingo be ilay eto amin'ny tapokandrina fa aleo diodiovina kely dia takona kokoa ilay izy. Zay! Hitanareo iny? Zay izao fa mety tsara amin'izay ilay izy izao. Zay ry zareo a, fa mankasitraka anareo nanaraka vidéo antsika hatramin'ny farany a. Raha toa ka misy fanontaniana apetraho amin'ny commentaire ilay izy a, dia ho valiako miadana. Dia mankasitraka anareo amin'izay ary e. Bye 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 bye.